Rabiby, tantara nosoratan'i Jean Freddy Hezo na Niaroko. Holalaovin'i Rakoto, Faly, Finez. Miaraka amin'i Niravo, i Anita. Mandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Ah, reo ary ny revy dia samia mamono ny tenany e. Ay, tsy maintsy sotroina io na mahafaty na mahatorana Rakenedy a. Tonga dia tohizana mandra-parain'ny andro ity revy ity no tena mety a! Sa ahoana frera? Tsisy bedy io e! Sady ny tenanay koa nge lahy tokana e! Petra dia eto dia tonga dia reketo izay reketina ary ko! Raha za koa aloha ny frera an'i Stephie a! Manaiky an'izay hevitra izay! Sady ararako ihany aloha ny mangidihidy mba hamamy ny fiarahana e! Ao ihany ka raha rao a! Sa hoe comment an? Aza manava-teny eo ity fa alefaso ny revy a! Efa fantatrareo tsara fa tsy mikasika alikaola aho fa tsy izany mety izany an! Dray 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 zay indray ampy! Sady angaha moa voatery hamely toaka koa ndry e! Misy jus ireo dia ireo no ataoko. Ny antsika ange ny fiarahana no tena zava-dehibe e! Izany mihitsy no tena la vérité e! Amin'ny enina sasany hariva izao. Raha ny tokony ho izy dia amin'ny fito tsy mihoatra aho no tokony ho tonga any an-tranonay. Izany hoe afaka antsasak'adiny. Kii! Izay chérie izay a! Dia ho arindry aty izany izay? Raha fantatrareo fa mahavery ny famelako anareo manao ny sitraponareo ato dia samia mamonjy ny tenany dia izao e! Ohatrohatran'ny moral be ty tsara tsony nge zany resaka zany fa aleo asiana frein ihany a! Jereo fa mandady tony. Tsy mamy rangahy ny bandy fa fanimpanina fotsiny a! Aleo rangahy mifampitsodrano eo sa ahoana? Sao dia ataoko dia mety ary fa za angaha moa maninona e! Hein dia ahoana izany no ataon-dry fa ela izany e! Haingana e! Ahoana hein? Omeo lesy ny anjara farotrany tamin'ny animation nataontsika teo dia aleo koa izy ateriko ary ivelany any tsy problème izany a! Ok e! Zay izany ry Antsa a! Zay izany. An! Ty ary e! Ty dia aza arahana alahelo izay raha ohatra hoe hanota kely androany a! An! Dia ty ny firehana taxi ndry fanampiny. Fantatro. Tafiditra anaty taxi io masera kelintsika io vao miverina aty aminy eo lehilahy ry Jaona a! Fantatro izany rangahy fa roa zay andeha dia vita a! Afaka tsy aterinao nge za e! Afaka ateriko koa nefa e! Andao fa aza be dongodongo eo fa tsy inona ary ty. Zany ve rangahy ny vazo alefanareo? Aleo ny sipa atory fa tsy. Velona ange ty nataony e! Midaraboka tonga de tsaooo! Hafa mihitsy le ty ty sipa ty ka! Toa madio tsara be nefa sarotra poincer-na Ohatray! Efa nanao poince kay ny akamako? Nefa ahoana le hoe frera teo tsy azoko ange Efa zany ko! Impolo tsy latsaka nandefa demande le ty nefa tsy nahazo valiny mahafapo ah! Aiza ko frera frera foana! Ato sy atsy angamba de hivadika hoe tonton ah! Mety ho zay mihitsy anie raha kely izy io e! Sady aretim-pikirizana ange zany no mahazo antsika amin'ny raha izany. Efa arako koa lesy hoe misera ny antso ialahy fa sao de very lapa tsy koboko ary e. Eny hoa, aingana tsara mihitsy. Zay mihitsy ka. Fa zara lesy tena mandini-tena mihitsy hoe. Ah. Ny tarehako ve zany mikitrokitro firafitra sa inona zany no tena anjavonko tena tsy arako koa zany. Ny elah aloha tsy de mifanalavitra gidro mihitsy e. Na izany aza tsy sûr aho hoe zay no tena antony lesy bainina. De inona fotsiny ary zany ny fitiavan'ireo antsika amin'izany an? Nelah a, mety hanao masera raha iny ataony iny, fa ny ahy mety tsy tia basy angamba ity Stephie a. Basy? Basy letsy zany a! Noho izy deuxième voie fa tsy azon'lah koa ve zany e! Fa nga moa tsy any amin'ny fiangonana ireny ve zany masera zany a? Hay o! Ka zany ange ry ty bainina mbola manana chance be lah! Mahareta ao amin'ny Tompo fotsiny de zay! Amen Aleloia! Enga anie lesy mba hamaly vavaka zany. Ah. Fa zany lesy zany fa Elasty Stevie io zany ahoana? Abototra sa tohizana? Io zao tena tsy haiko fa tsy haiko ze lalana itondrana ny fiainany lesy bainina. Tena resaka mamy koa ny an'le ty. Mamy ahoana e? Hoe hanao masera io sa hanao inona? Za Bainina. dia tsy hainay aloha hoe iza no mahalala ny ampitso izany letsy a. Raha zo tapiny efa iny tanjaka zo ve ry bainina? Ny volo amin'io merina merina tanteraka. Ny kavina mety hatrany amin'ny kotany. Izy moa dia misotro dia misotro toaka dia miaraka amintsika mitsamina foana rehefa avy manao alimaka. Miampy hoe tsy roby hatrany koa fa mahavita milafika any an-tran'olona. Feno 99 pour cent ny fahotana vitany amin'izay. Tena henoko mihitsy raha teny izy. Fa olona ity ry Bainina. Ahoana? Raha voay angamba lesy tsika mitsamina amin'izao dia asa fotsiny. Seza lesy voay fa tsy mihinana ny hena tsy anjaran'ny tena a! Hafa ihany ny tsiro avy amin'ny fifaneken'olon-droa. Zany hoe voay masina zany tsika mitsamina. Zay mihitsy araka ny ity. Ka voay milendalenda no azo lahy atao e! Ka ilela molotra sy rarak'ivety fotsiny ange zany mandra-patory raha zao ity ry bainina e! Zany ve dia tsy hain'olona ary? Ahoana? Mangalà fafiny tsara fotsiny entina mamono. Zo Allah zany fa tsy mampijaly. Ary maninona anefa raha mankeo akaikiny mihitsy ialahy amin'izao izy mitakoko mila fanahy zao? Tenisany hoa aza ohatran'ny tôtôsiko. Ohatray le te iza aminay zany ialahy? Kay ny elah tsy mbola matory fa mody mitakoko sa manonofy? Tsy haiko a! Aleoko aloha mody matory aloha fa oainina be nge tsika mitsam raha tena tsy matory io e! Mifohaza ô! Oay! Fa misy inona e? Be ty e! Stéphie koa rangaha hein! Ny tongotra elah lesy aloha any fa efa ao aty ambavako mihitsy ve lesy e! Sady mainty foroma be. Lazain'i Jaona fa fofon-kitoza matsiro indray izao io dia faly ery izy mianoka amin'ny fofony tao mandra-parain'ny andro. Tena azafady lesy fa tsy fananiko bainina azafady e! Tena voaota fady lesy ny vavanay ety e! Izany ny herin'ny toaka e! Mbola aiza izany? Eo koa dia Aza mba falifaly eo voany ndry. ihany. Ary tamin'ny alina moa nanao tsikolobantita mihitsy ko, hitanay nitsam hatramin'ny. Hatramin'ny inona? Hum? Inona no tsy hitanay teo e? Sa ahoana lesy ry John? Tay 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 tay, mihatakataka hozy ny aty Betanana fa tsy hidirako izany e! Tsy nahitako ohatran'ny torimaso mamy za tamin'ny alina. Eo indray ilay ity dia mody gisa eo. Tazako ange elah le namafa ny rarak'ivony ireny e! Maty tenisany a! Ay ay ay! Fa inona kosa aloha izany Stephie nidirako amin'ny resakareo ny za indray ny trois andian'iny talo andiany. K'elah tsinona mody fanina ko! Niara-nahita izao ihany! Tia kena ity ity mihitsy ny Kay tena. kay! Ay marary ny sofiko ry Stephie a! Aza mihitsy no tsara ay! Fa teneno ary, inona ilay hitanareo iny? Téléphone double puce e! Inona? Kay! Inona Kay! tsara? Mahavelo ahy aloha ny sofiko dia teneniko marina kay! Tsy mivoaka izany ity fa hongotako ity rehefa tsy hiteny e! Ka nahita video gaga ange no tiako tenenina e! Ianao le saika hiran'le hoe Tomorrow Day koa iny nianjera dia KO total ko! Avy eo nefa nanonofy ny teny indray dia dia izay! John? Aha, tsy haiko aloha izay fahamarinana izany e! Za hoa natory dia tsy nahita an'ze nataonareo tao. Tena zany marina ka, tena zany. Kay! Kay! Ataoko tsatoka teo io raha naheno zavatra hafahafa teo aho fa Kay! Kay! Raha nilaza ny marina zany lah dia efa tsisy sofina tsony ohatr'izay. Maninona tsara, matiko tennis ny androany a. Aleo asiako fandosirana fa tsy lasa tsony ty ka. Zara ary votsotra. Hitsoaka ho aiza? Iza indray hono izao miantso vao maraina izany ary? Allô? Ie, izay ny anaran'ny groupe-nay. Eny tompoko. Alakamisy sa sabotsy izany andro izany azafady? Andraso vetivety ary aloha e. Programa. Aza miala azafady an. Humm. Ok. Allô? Sabotsy ilay izy an! Ehe, hiresaka amin'ireo namako aho dia miantso anao farak'izay haingana mi-confirmer ny fahafahanay ary e! Ok! Enao no isaorana niantso anay e! Eny ary tompoko ô! mahalaza ahy ihany ry ry Antsa a! Tena kely jerena fa misy lanjany ny entanareo izany ka! Ie! Ianao mihitsy moa no efa lanin'ny toaka fa mihevera ny teny e! Izay andeha fa mikapoka ny fantson'ny boky manga a! Dia lazao fa tsy marina indray izany ariko! Ao anatin'ny sakaosiko izao akanjo fito raha betsaka indrindra, miampy ny lamba firakotra anankiray fotsiny. Aa! Ok izay fa efa ekena izany hoe lanin'ny toaka ny bandy e! Hum! Dia za koa aloha dia miombon-kevitra amin'ny Antsa amin'izay e! Lanin'ny toaka tsy mbô tra mihitsy ialahy. Ianao koa ny ao anatin'izany e! Aiza koa e! Za bokona be zao ve jereo ange e! Bokona ve fa mirodana. Za efa tsy te hiteny intsony moa fa ny asantsika ny atahorako ho potika noho ny ataonareo ko. Raha za manokana aloha efa nanapa-kevitra niala amin'izay e! Hanara-dia anao za fa asa aloha Kennedy sy Fiffi raha ohatra. Aa tsy aleo ve re tsy miala amin'izay a! Efa ampy angamba izay moral tsy misy frein izay a! Ohatran'ny misy fahamarinana ihany anefa izany cause-ny izany ry Steffi a! Tsika efa miha malaza be izao, efa be mpitady, dia mba asiana fitandremana ihany sao dia malaza vao halaza ratsy indray nge e! Bla bla bla. Hitako! Zao rangahy hitranona tôbila fa ampy zay a! Dia odio vanona foana ary ko! Asakasakareo aloha io fa za mitsinjo fiara-miasa amin'ny maha mpinamana fotsiny e! Sao dia mba mila vavaka koa aloha alohan'ny miainga eto e! Lavitra ny lalana ka inona ny olana amin'izany moa? Hum, dia samia mivavaka any am-pony. Benoit chauffeur rehefa mamelona daba io. Midira daholo dia ndao e! Tsika telo ato aoriana fa aleo Kennedy eo amin'ny devant izy mba afaka mifandimby amin'ny mpitondra vam amin'i Benoit. Hein, mpamadika zany tsika ry Stefy a! Mbay tao ndry e! Tsy olana mihitsy ka! Ao tsara daholo e! Lasa zao raha tsy mibolisatra. Any amin'izany Ambohitramasina izany indray vao mijanona. Dia ahoana ilay vavaka teo ry reto a? Aa, tambaro any aloha ny anay dia mba mahazo valiny haingana e! Zay mbola vao hiezaka hiala tsikelikely amin'ny fahazaran-dratsiko. Mety koa ange raha hira masina foana no alefa mandra-pahatonga any amin'ilay toerana aleha e! Ah, tsy lasa indray kosa aloha raha izany e! Tena mahamoana amin'aina be. Hum. Ka na i Benoit ve reto tsy hatory am-pitondrana vanona eo fotsiny raha i Petera lehilahy mafana fo izao karazana hiram-pivavahana reto izao no alefa ato a! Lasa izao dia samia maka ho azy fotsiny aloha e! Mbola rahampitso maraina ho jongy tsika vao tonga any amin'ilay toerana andehanana e! Ka izay mihitsy no tena mety. Fa na izany ara mba mila mijanona ihany isaky ny adiny telo raha ela. Indrindra moa rehefa mahita tsena. Ein, dia rehefa te pipi koa mazava ho azy. Ary rehefa te hipainsa kely koa ka. Aza be devoly toetra misintona lakolosy eo a! Haneno be eo indray io antsy io fa. Azafady e! Efa zatra misangy koa izany ny tenako. Ah, na izany ary aleo andeha foana ny tsikitsiky e! Dia mba asio hirahira koa sôfera a! Aza atao an'ilay miteny ratsy fotsiny dia efa milay. Mifoha andro mazava te hahita anao. Rehefa hatory aho, mifantoka aminao manontolo ny saina maneritreritra. Anaty torimaso aho ary ianao mpilalao fototra amin'ny sary mihetsika ao anaty nofiko. Maika moa fa eo anilanao ohatr'izao aho. Tena tia anao za ry Antsa. Tena marina ange izany e. Jaona a! Tsy aleo miresaka momba an'izany amiko mihitsy ve ianao e? Ka mila miala nenina akia. Hum! Tsy azoko atao ny mivoana amin'ny maha mpinamana antsika ka. Hay! Satria ve za ratsy tarehy? Za nga moa miteny an'izany na dia hoe bandy bogosy aza no mifanentana amiko. Sa hoe izay le tia revy? Iantsa, zavatra azoko ialana ange izany e! Hum, mampalahelo anah ianao ka. Ka na za koa aza mba malahelo anah ange e! Ka tsy mety intsony ry Jaona a! Efa manan'olon-tiana anie aho e! Zavatra tsy tokony mbola lazaiko anareo izany fa ianao moa no misisika be. Ka tsy mino an'izany aho rangaha. Efa roa taona niarahana izay e! Ary efa atao afaka roa volana ny mariage-nay. Mbola ho avy ny fanasana ho anareo dia mino ianao amin'izay fotoana izay. Efa hoe tsy mino an'izany aho an! Nahoana no tsy mbola hitako izany bandy izany hatramin'izao? Stefy irery no mahafantatra azy sy efa nahita azy ka. Henri ny anarany. Normal be raha tsy fantatrao sy Kennedy satria izahay tsy miseseho be ohatran'ny mpifankatia rehetra anie e! K'efa ho hitan'i Stefy? Ka nisy fotoana zareo nifanena tao an-tranonay ko. Za ve hamorona an'izany aminao e! Eny ray arako. Dia vazaha tara sambo izany ny bandy raha izany. Tsy efa ampy kosa ve izay ny tsikonokonon-dresaka nataonareo teto e? Ndao amin'izay andeha fa raha sera tsy poince ohatran'izay tsy poince intsony. Ka sera efa nandamoka koa ny rangahy, ny coince fa tsy mba poince. Ntsoo! Omeko an'lah zany ny mahereza. Sady ialahy koa ange no mitapitapy e! Sipa efa manan-tompo no itetatetana. Zay ndry zay an! Oops! Hay moa tsy mbola nahazo teny tenenina akory le sera a! Efa noteneniny tamiko teo zany e! Ze tonga aloha no tompon-toerana ko! Ze tara sambo milalao. Milalao inona? Milalao tanana ko! Ndry! Soa ihany fa misy toaka ô! Ary aza malahelo be ohatran'io fa tsy bandy be io. Ahoana moa no tsy alahelo ry Stefy a! Tandremo ary mamalakira any amin'ny fetin'olona any a! Tena tandremo ange ry Jaona e! Aza ampidirina amin'ny hafa mihitsy ny seranareo roa. Jaona koa ve kidy hanao an'izany a! Izany ko. Hitako eto ary fa izy no tena hanao milay be sy hisintona ny mason'ny sofin'ny sipa kely any a! Sady bôgôsy no manga feo ange io anadahintsika io ki e! Izany a! Mahazaka fisaorana kosa izany ry Jaona a! Ekena e! Raisina an-tanan-droa fa fankaherezana feno. Misaotra Pasitera. Ary andao arahantsika hiram-pitiavana kely mialohan'ny hanohizana ny dia raha izany. Aleo ary hitarihako azy e! Dia manaraka nareo dahy. Ahoana ty? Matory ange lahy. Eh matory ka. Manopy aza vao miresaka amin'lah zao. Pince matoa tsy mahita tory ny akama a! Aza mba mandatsa lesy e. Fa nanao ahoana aloha izy tao e a? Very an'iny e! Very an'iny e! Efa tsy mba joboka nen'lah. Fa nijoboka ahoana aloha ry bainina a? Efa misy tompony ity e. Efa miandry fotoana fampakarana sisa. Kozy ve ity? Reto koa bandy be reto dia mifosa tsy misy hatoriana tsy tsy mahalala menatra. Oay! Haiko ve Stephie mbola tsy matory e? Inona ny torimaso hitako amin'izany kotro-baratra izany? Miampy ny fanakorontanana ny fifosanareo. Ah tsy mifosa kosa izay fa miresaka fotsiny. Tena artiste. Ekena ary e! Fa firy marina aloha reto izao a? Ka izay koa ange no saika anontaniako an'i Jaona teo e! Efa miraikitra koa mantsy ny masoko eto ko. Amin'ny 11 sasany lesy izao a! Ah! Tena ampy kosa izay adiny efatra nitondrako amin'izay fa tairo amin'izay Rabenoir izany ka! Sady mifamadia mihitsy sao dia hanao accident eo ka handiso fanantenana amin'ny mariazin'olona fotsiny. O Rabenoir! O Rabenoir! Inona ary ity? Raha dimbiaso amin'izay hono Kennedy fa valaka e! Hitanareo ve aloha ny tazako e? Hay ve lahy mbola tsy matory e? An! Hitako hazavana lavidavitra io ka. Ohatran'ny hoe afo mirehatra izany e? Efa hita fa afo. Trano hazo misy tokotany kely voasarona tafo hazo e. Dia misy olona mitanin'afo eo ambany tsy tratran'ny orana io. Trano tokana aty akodahoda be aty. Hum! Ohatran'ny hafahafa. Ao Rabenoa a! Mijanona kely aloha e! Dia aleo manao goûter kely aloha tsika sady hanontany an'io olona io raha hoe ohatrohatry ny ahoana ny halaviran-dalana. Oh ry reto a! Sao dia mba hum! Tsy te hahita hoe olon-dratsy io. Amin'ny 12:10 ange izao e! Eny marina hoa lesy ry Kennedy. Aa! Azontsika atao ange ny manao ny dia raha hoe matahotra nareo e! Tsy olana mihitsy izany. Andao andeha ka! Tsy mazavazava izao, io ve tsy mpamosavy ry reto? Hum! Tsy za no tokony atahoranareo fa iny lalana makany iny e! Maninona hono izy? Iny dia tongotr'olony any aloha any. Aa tsisy henoko izay teneniny fa le orana koa nge tsy laitra mihitsy e! Iny reto le olona fa mitsangana eo amin'le seza nipetrahany dia tamy manatona antsika. Tena velomy ny fiara dia ndao handeha ka! Ndao hiala eto! Aa ok aloha e! Ok aloha! Ohatry ny tsy olon-dratsy ange raha zao paozipaoziny zao e! Ein! Fa fantatra amin'ny paoziny koa mantsy ny olon-dratsy amin'izao ô! Ka aleo za niresaka aminy e! Ataoko ambanimbany kely ihany aloha ity fitaratra ity na lenan'ny orana aza e! Zay. Manao ahoana tompoko ô? Raha tsy tianareo ny ho faty tanora dia ny lalana miverina asiana olona tompoko ô! Hum! Zay ary ny anareo! Efa hoe andao andeha hoa! Ka tsy azoko ny tianao tenenina ray aman-dreny a! Maninona? Lalam-pahafatesana ny any fa miverena e! Miverena hoa! Eh! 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 Lasa namonjy ny fetraka indray bebe. Andao rangahy hivoaka ato dia atonony eny ilay rangahy io a! Ndao a! Sao dia mba hahita loza amin'izany ry Kennedy a! Olona kitringatringa io koa ve ny tongony dia afaka ny hanao inona antsika eo ry Stephie a! Dia ahoana raha fika fotsiny izy teo? Efa nisy zava-doza nahazo antsika raha olon-dratsy io e! Mila manontany lalana koa tsika sao dia very aty ko! Ka haingana nareo andao! Azafady hoe ramose. Tsy manan-ko lazaina aminareo intsony aho fa miverena hoa, miverena! Aa, tsy hanadala anao amin'izay ataonao nge zay fa mba hanontany kely fotsiny e! Sady mba hangataka ora iray tsy mihoatra eto aminao no mba hakaina sy hinakinana goûter kely raha mety e! Tsy miteny tsy mivolana le rangahy marina. Aa, hono hoa ramose a! Adiny firy eo kay zay no tokony ho tonga any amin'ilay hoe Ambohitramasina raha miala eto? Ô reto a! Azafady ô ramose, herinao ve izany fanontaniana izany e? Ô ramose a! Ramose a! Afaka mandeha nge zay raha. Efa niroahako ange nareo teo e! Efa niroahako a! Zay ary nenareo. Ilay namanareo tazako mbola matory ao anatin'ny tomobile nareo ao, fohazy hiresaka amiko. Haingana nareo. Hiantsa ve? Hiantsa ve? Miboata ao haingana ndry fa mangatsiaka le lanorana eto ka. Aleo aloha za mampiakanjo mafana tsy te fia. Zay. Manahoana tompoko ô? Ampiako tay kely aloha io afo io. Rehetra tsisy an'ireto no alaina. Haingana ianao. Ohatry? Kitay lena be io ve ramose tsy ho faty ny afo a? Hay ve e! Ianao izao mahafantatra an'izany hoe maty ny afo vao taingenan'ireo kitay lena ireo. Ka noho izany dia tariho any amin'ny lalana tokony hizorana ny namanao mba tsy ho fatifaty foana nareo. An? Tsy azoko. Ô ikala kely ity a! Lalana mankany amin'ny vato sy mipody iny lalana mankany iny ka miverena hoa, miverena. Dia ianao rangaha aza mampimehatra. Olona mivady efa fotsy volo sady mikentrona tarehy no nanoro anay fa aty ny lalana manivaka raha ho any Ambohitramasina. Hay! Dia ndana ary fa vita ny adidiko e! Mandehana. Azafady aloha ramose a, azavao tsara aloha hoe fa te hivoaka velona ahoana moa izany? Aha ry Antsa a! Andao hiditra any anaty vam madiala fa aza mihaino an'izay rediredin'antitra tsy ampy vehivavy aty akodahoda aty. Ss! Ohatran'ny nanenenako indray ny nandany fotoana nijanona teto. Sady izao mangatsiaka an'orana nahazo fanafintohinana sy. Elah koa ange no tena mafy tenenina e! Andao akia ry Antsa a! Inona mbola hitamantamandry eo ihany? Aza mandany fotoana mirediredin'adala ry Antsa fa andao a! Ndana fa tany aho e! Miala tsiny ramose raha nisy zavatra nahatezitra anao nataon'ireny namako ireny teo a! Zao a! Vonjeo ny namanao a! Dia tadidio ny teniko teo! Tadidio! Aza mitady fangirifiriana sy fijaliana fa tsy zakanareo ny setrasetrany e! Ny setrasetran'iza? Ramose a! Ramose! Chut! Lasa niditra izy dia inona ity zavatra nomeny ahy ity? Oay! Toa antsy! Antsy kely maranitra be! Fa inona ary no tiany tenenina sy tiany hatongavana e? Sa tena olona tsy normal araka ny tenin'izy telo iny? Mahagaga ahy mantsy hoe maninona no mitoka-monina aty alavitra be aty. Ela be ry Antsa a! Ela e! Ho avy ve e? Aleo entiko dia ataoko ao amin'ny fitoeran'ny fehikibo rangahy ity antso ity a! Ataovy fefy-komby kely e! Ohatran'ny hoe hisy hifandrombaka ny zavatra hohaninareo rangahy eo. Aa! Mieritreritra ny paozin'ilay radada tary no nahakovona tsy izany e! Le fofony ohatran'ny maimbomaimbo jaborakena ve? Amin'io ny akanjo anaovany rovidrovitra mampalahelo, nefa izy nge dia mbola miseho milay sady miavonavona e! Dia tena gaga amin-draolombelona letsy ah! Fa misy inona indray no mijanona e? Ka ny olombelo tsy toto e, zay! Ka na za koa aza ohatran'ny poritra fa aleo aloha rangahy hivoaka kely e! Zao zao zany ny atao hoe amin'ny firy aloha e? Hum, nenah aloha ity tena lobsa tanteraka a! Amin'ny roa latsaka fahatelony e! Ny ahy koa ary ity efa 15 pour cent sisako. Ah! Tena mba natory koa raha izany ko! Tsy efa mba lasa lavitra an'ilay rangahy tsy ampiampy iny amin'izay ve izany tsika e? Lasa lavitra aiza fa vao nandefa efak'adiny ary ny toby. Efa namboarina ho antsasak'adiny fa ndry nge ny resy tory e! Kii! Nahanozona koa angamba ilay zokibe hafahafa iny raha izany. Ry brr! Tena mangatsiaka be. Ty koa sahala mitapy. Tena mba marina ange izany e! Ohatry ah, fa angaha i Benoît mbola tsy miverina? Ka nanary ventiny lery angamba matoa mitsofoka any anatiny be any ko. Ka raha izany jeu d'or izany ko. Tairo aho rehefa arrivé. Andao ky tsika roa Stephie mba hivoaka hipipi koa dia amin'izay mba tsy mijanonjanona intsony mandra-pahatonga. Za vao saika hiteny an-dry mihitsiny. Andao ary e! Mila mpanaraka ve ô? Maninona raha Benoît sy John no narahanao e? Hum, tandremo ary sao dia mahita bibilava any vao miantso vonjeo fa tsy raharahiako a! Efa zatra mahita an'ireny zay e! Tsy hitako mihitsy akia izay tsy maharaikitra ny Endrisy Kennedy ka! Ary ny Endrisy John? Ka za efa manana fa ndry mbola celibat. Ka mba atao pneu de secours re ty an! Mba aiza tany? Nefa raha John aloha no mikoty anah a, tonga dia raikitra tsy misy ady varotra. Nyenyenye. Hay kosa dia efa misy an'izany an! Tsy nahapoiziko. Ndry mitenitenendry aminy izany amatiko ndry. Za koa ve ki dia hiteny an'izany an! Ary aleo aloha eto no mivoaka fa efa lasa lavitra ny tomobile ihany anie tsika roa izany e! Eny marina akia, varian-dresaka koa tsika ko. Oay! Inona izany zavatra nisy nanipy tampoka any amin'ny lamosiko izany? Ie, iza iny? Matiko nareo ry Jonas Kennedy manataitra anay eo an! Fa inona io zavatra natsipin-dry zareo io? Oay! Andriamanitro ô! Fa, fa tanan'olona? Sa saribakoly? Tena tanan'olona akia io an! Sahady amin'izay mihosin-drà be! Vonjeo! Ohatray le ty efa misy inona e? Lasa nandositra hatramin'ny torimasoko ve rangahy? Ary fa misy inona e an? Zava-doza be fa ndao aloha hiditra anaty tôbila dia hiala eto amin'ity toerana ity haingana. Ohatray. Ohatray, ohatray ahoana fa ndaoko. Ka midira aloha ato anaty vam dia tantarao. Fa nahita inona tany nareo a? Andao aloha hiala eto haingana fotsiny dia izay reto a. Dia ahoana Benoît a? Dia tsy izay koa ve rangahy dia mbola tsy vita ihany ny nataon'ilay rangahy iny a. Fa nareo koa nge tsy azoko mihitsy e. Biby lava loatra angaha izy tao ka a? Ny tanan'olona tapaka sady feno rà. Voanareo indray izany izay nitsam tamin'iny ko. Dia dia sanatria ve ry reto ka Benoît no. Maninona e? Fa fa tena matotra be aloha izany kaozy izany a! Fa paozin'olona misangy ve ny fahitanareo anay e? Izay ary nieritreritra hoe nareo no misangy ratsy, kay ny ratsy mihitsy no nisangy anay. Aa tena velomy marina ity vam dia ndao ihany a! Matotra be raha ny fahitako an'ireto sipa anankiroa ireto. Dia ahoana hoa Benoît sa avelany izy e? Za aloha efa ratsy ny saiko e! Aa tsy azontsika atao ny hamela azy irery ety e! Sady ny lakilen'ny tômôbila koa ary ange any aminy fa tsy najanona e! Letsy e! Dia ahoana izany ny atao e? Hiandry olon-dratsy eto fotsiny e! Fa taiza no nalehany teo dia andao reto jerena azy a! Dray tsy miditra amin'izany aloha Stephie a! Ka tsy maintsy mitady azy marina ange akia isika vao afaka miala eto e! Aa dia raha izany aleo tsy misaratsaraka ko! Hitako ihany mantsy ireny film horreur ireny ka! Benoît! Ora Benoît, aiza ianao e? Benoît! Benoît! Mba moramora koa ry Kennedy a! Hita hoa! Tony tsy mba matahotra mihitsy. Ka nareo ohatran'ny tsy miantso fa mibitsibitsika kosa. Aza mitabataba be na zany aza e! Tsy fantatrao na efa manara-maso an'izay alehantsika koa izay ilay olon-dratsy. Aleo hanara-maso izay hanara-maso e! Raha za aloha tsy matahotra an'iza n'iza izany e! Za aloha tsy te hampitahotra anareo fa ohatran'izao mihitsy nge le amin'ilay moment tourne iny e! Tsy tonga dia mamono direct ry zareo fa misangisangy sy mampijaly ary mampitaintaina ny tena fahafinaretany. Sh! Aza miresaka an'izany koa moa Jaona a! Dia ahitana an'i Benoît izao ny atao. Tena tsy aty lery e! Efa lasa lavitra be tsika fa aleo miverina ka! Tsy possible mihitsy hoe mbola any aloha any no nandehanana. O ra Kennedy e! Nefa ange tena tamin'iny nitsofohantsika iny mihitsy nitsofohan'i lery e! O reto a! Inona indray e? Jerenareo nge ry aloha ry e. Inona e? Tazako koa io mazava be io, dia iny fa mipika. Ah, ka ndao hoe jerena. Tena telefaonina ity. Ao e! Tena be noix ity ry Kennedy a! Eh, tena an'i Lery mihitsy ity. Low-batt ilay izy dia nirehitra farany izany ilay hitantsika teo iny. Izao tsy mety velona intsony. Zaho ary le efa nampoiziko ry reto a! N'inona indray izao e an? Aza variana miresaka eo nareo fa ty jereo aloha e! Toa le la clé an'ny tomobile. Eh, ary teto nge lery izany nikapa fa jereo nge io e! Oay! De de teto koa lery nisy namono fa io io misy tongotr'olona tapaka. De tsilovy tsara nge ry Stefy e, tsilovy e! Aiza? Aty ny lampin-dry atodika e! Io tsy lakiraro Benoît ve io e? Eny marina. Kay letia e! Fa ahoana izao e? Aa! Efa tsisy azontsika atao intsony izany ny amin'i Lery fa ndao hiala eto haingana dia hamonjy manam-pahefana akaiky ka! Andao ry izy roa, andao haingana! Andraso ry reto a! Tena mavesatra be mila tsy hahavita hamindra a! Ao fa tantanako ity ndry Malala, andao haingana! Ohatra, fa inona indray no mampijaridina ny latamiko eo fa andao lesy a! Ka, ka jeren'ny lahy aloha io aloha io e! Oay! Io, fa, fa, fa loza inona ity hita masoko ity e! Misokatra amin'ny kapoahan'ny vam, andraso e! Loza ity! Tena tapatapaka daholo nge ny fil ato anatiny e! Vaky daholo koa nge ny pneu efatra reto e! Ny entantsika aiza daholo fa tsisy eo intsony koa! Aiza le phone anao teo ry Stefy dia hiantso vonjy fa tena sangy mihoatra ny lokoko zao tena mba marina e! Hum tsy sangy tsony kosa zao fa tena fampihorohoroana mihitsy mba marina e! Ity Marina e! phone ity ary efa loa vatoko, lany tamin'ilay notsolovana tao anaty ala teo. Andriamanitra ô! Fa feon'inona koa izany hafahafa be izany ry reto a! Asa, ohatry ny feon'alika mitomany valala izao ny henoko teo ko. O Rakenedy a! Misy feo hafa koa letsy izany e! Oay! Misy mitoraka amin'ny vato be ny tomobile! Aa! Tena andao hiala eto fa efa tsy izy intsony izao e! Haingana nareo e! Tandremo, tandremo fa misy mitoraka amin'ny tavoahangy mirehitra lasantsy! Tandremo ry reto a! Aa! Tena tsy azontsika atao ny manaraka ny lalana mazava fa andao haingana hiditra any anaty ala any e! Dia Haingana! hiditra any anaty ala any indray ve ry reto a! Rehefa zay dia zay ry Tefo andao a! Aro izay alehan'i Kennedy! Haingana koa rangahy ianao ry Antsa fa inona ary ty a! Efa miezaka be za e! Hitanareo? Tsy samy toraka amin'ny tavoahangy misy afo intsony zareo vao tafiditra anaty ala isika. Dia aiza reto ny hiafaran'ity lalantsika ity? Aa! Jesoa izao no mahalala an'izany fa tsika mandeha jonjorombona fotsiny e! Lasa aiza koa i Antsa sy Jaona teo ry Stefy a? Manaraka ao aoriana ao ry zareo fa ho aiza ary e? Ah, mijanona mihitsy aloha ka! Mijanona! Mijanona! Tiana indray re ry Kennedy a! Aiza ry zareo io e? Maheno olona manaraka antsika angaha ianao izao ka an? Eny marina. Mijanona aloha e! Eh, tsy edy eo sanatria ve tafasara-dalana indray tsika ilay teo iny e? Hita fa tafasaraka. Izay ilay mahavoa an'ilay mitamatama izay. Oay marina, tena misy mitoraka ry Stefy a! Jereo ito famaky amin'ny hazo ito. Raha misy kely dia taty amiko mihitsy. Dia mbola miandry eo ihany ve ianao fa tsy handao handeha e? Andany ianao dia mihazakazaka farak'izay vita e! Ataovy izay ahitana tanàna afaka hanavotanao tena aloha. Dia ianao ahoana? Andana hoa dia izay e! Aleo hifanandrina eto fa tsy maintsy mahafaty iray aho farafaharatsiny vao maty e! Aza miteniteny foana eo ianao ry Kennedy fa ndao handeha. Ah, ho faty miaraka amiko eto ianao fa ndana hoa ndana! Tadidio fa fitiavako anao no anaovako sorona ny tenako ohatr'izao. Kennedy a, andao moa e! Efa hoe ndana hoa, ataovy izay ahatafavoahanao ato. Ary manatona amin'izay ry letsy vanona ireto fa efa vonona hifanandrina amin'ny resany aho. Reraka, tena reraka. Aleo aloha haka aina kely eto, tsy vitako intsony. Sady efa mba lasa lavidavitra. Nefa tsy mety izany maka aina izany fa aleo rangahy arahana dia-tongotra moramora ihany an. Zava-doza inona re ity mahazo anay ity e? Dia ho sanatria ve ka ho faty ao Kennedy? Izao vao tena tsapako ny fitiavany ahy. Ary Antsa sy Jaona ary nankaiza tampoka teo e? biby romotra be. Dia sanatria ve ka misy bibidia manaraka? Any indray marina ilay feo. Za nefa tsy mahavita mihazakazaka intsony fa tena reraka. Ny tongotro ary samy mila tsy voavatako intsony. Kay! Hay! Hay! Tena voafandrika marina. Nisy ady nandrisika ny tongotro ilany dia nisintona mihantona ety ambony ety. Hay! Mihodina amiko ny tany aman-danitra. Ny lohako no ambany. Ary inona ity hita maso ity? Toa biby. Olona. Biby olona. Ambana novelesiny amin'iny hazo be iny ny lohako. Aa! Aza velesina amin'iny aho. Fonareo tompoko ô. Kay! Kay! Hiantsa ve zany e? Hiantsa! Hiantsa! Ho faty ohatran'ireo olona eo akaikinao ireo ianao fa ataovy eo ihany ary. Olona aiza e? An? Oay! Andriamanitra nahary ny vatan'olombelona ô, inona ity tany masoko e? An? Ohatran'ireo ny hiafaranao raha manao izay mahatezitra azy eo ianao. Fa, fa, fa fatin'olona tsisy loha, de, de goaka be ny kibony. Ary nankaiza ny tanany sy ny tongony? Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo! Eny ety hoa! Mitonia aloha ianao! Ah! Tsy te ho faty ary Stefy a! Vonjeo e! Vonjeo e! Hay ary ny anao fa tany manatona aty izy. Sady tezitra be izany feo an'izany. Feona alika romotra izao neniko eo. Ah! Alika na polisy ny amiko izany e! Vonjeo e! Mifatofato zay! Vonjeo! Kay, kay, marary ny lamosiko. Kay, vatako manontolo. Hiantsa ve zany e? Ary izy ity olona ity? Hiantsa? Fa ataon'io olona io inona ianao e? Aa, tsy tazako. Taritiny amin'ny rojo izy. Fa, fa, fa taritiny amin'ny rojo ahoana e? Tsy polisy zany io? Mangina ho ahy ianao. Ah, tsisy mangina izany eo Stefy a! Ataon'lah inona ny bataina eto akaiky eto Antsa e? Sady amin'izay miboridana be. Fa nataon'lah inona ato ambadika tao zanak'olona io ry le tsy vanona ity a! Arenao amin'ny vavanao. Ka rehefa tsy afaka mihetsika ny vatako dia alefako any aloha ny box vava e! Ary mitodia aty amiko ialahy raha samy mpanatri-tava amiko e! Sa matahotra ny hampiady maso amiko an? Olona vokoka kely ohatr'izao ialahy no miseho milay mamatotra anay an? Fa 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 feo avy aiza koa izany e? Ah! Loza! Olona sa alika? Olona alika? Te te tena biby olona hita maso? Aa! Aza na ohatran'ny vary ilay biby olona ity a! Latsaka hatramin'ny tsy tokony ho latsaka marina! Tiany ianao sa hoe mangina? Ianao mafy loha be. Ka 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 ianao miteny fotsiny hoe mangina fa tsy mampilaza mialoha hoe horera ny mamatotra antsika eto ambony latabatra eto e! Ary inona ity ataony? Raha mangatsiaka ny raiso ny natolony tamiko. Aza boridanao tsoaka! Misy vehivavy kely tsy eto ry lelika velona ity e! Rano mangotraka be marina! Nalainy tamin'ny soa indray dia atao inona? Aa! Aza manantona ahy! Aza ambanana amin'iny rano mangotraka be iny e! Tsy eo! Tsy eo ka! Aa! Zaho a! Tsy akory ve zaka ho volosana e! Ay! May aho neny a! May aho dada a! Stefy a! Eo amin'ilay eo mihitsy ny tondra azy! Aa! Tsy mananitra be! Ay! Tonga! Aza ambanana amin'iny loaka e! Ay! Kennedy a! Kennedy! Ny maso, ny lohany, ny tongony, ny tongony ataony any anaty vilany. Ah! Vonjeo! Tena tsy arako ange izay tena dina alehan'izy teo e. Efa adiny iray angamba izay no nihodinkodinako teto fa tena afa-po aho ka. Iantsa! Iantsa! Lasa aiza nareo e? Lasa aiza re ianao e? Oay! Ary avy aiza izany feo hafahafa izany? Tena hafahafa mihitsy ko! Andro mazava be ity ve dia misy alika mitomany valala? Andraso e! Tsy lavitra mihitsy ange izy teo e! Avy ety izy teo ka! Misy lava-bato ry aloha ry ee! Andraso aloha. Dia lava tsinona ity eto ivelany eto ity e! Ary tsy hita mihitsy ange ny farany fa lalina be izy izany e! Marina mafy tsy lava-drano ee! Dia ry tady lava mifatotra amin'ny seau kely ambony lava-bato ry izany no fakana rano ato? Humm! Misy zavatra izany ato anaty lava-bato ato raha izany ko! Dia mety hoe olon-dia ve? Aa! Noho i Antsa rangahy dia tsy maintsy miditra ato aho. Na izany aza aloha entina tanana ihany ity hazo be ity atao fiarovan-tena fa tsy fantatra mantsy izay hifanehatra amiko ato na olon-dia marina na tiako. Tena mbola tsy hay mihitsy. Tena biby olona tsy vanona. Mangina akia Antsa. Rariny akia izao. Sady mpamono olona no mpihinan'olona koa. Jereo fa ny taolan-tongotra kely ety ange iny kikisana iny e. Mangina ho andry. Mangina ary akia ho faty any anie. Afaka ho aiza intsony isika sy ny. Bay! Maitany! Aza sesika aty ambavako ny rantsan-tongotra iny! Bay ma! Avelao izy e! Tsy vanona! Aa, aza manatona anà! Aza tsentsina aty amiko iny! Zavatra maloto tsy tetezana! Anareo tompoko ambony e! Andriamanitra. Tena tsisy tokony hisalasalana intsony fa feon'izy roa mihitsy ilay henoko teo, miampy feom-biby hafahafa. Na izany ara mila mailo any lahy ry Jaona fa tsy ho etiketiko fotsiny hoe te hiady eo fotsiny. Tsy azo atao mihitsy ny tonga dia mijabajaba amin'ny maizina ato fa aleo manara-tsisiny foana. Misy hazavana eo aloha. Aiza nefa ry zareo e? Tena mifono fotsiny izany henoko mitomany izany. Mifona re tompoko ô! Mba avelao re izahay handeha. Nefa ny ratsy nataonay e! Tena manohana ny foko mafy izany feon'i Antsa izany e! Tsy maintsy hiady aho rangahy! Oay! Akanjon'i Antsa ireto hitako eto ireto. Nafatotra teto amin'ity vato mijery ity izany ko! Raha araka izao zavatra hitako izao ko! Dia ho sanatria ve ka! Anga! Ary misy afo mirehatra manazava ny lavaka ange ato izany e! Ee! Dia ao ambadika eo koa raha sûr aho fa ao ambadika eo izany ry zareo ko! Aleo aloha za hijaikojaiko hitazana avy ao aloha ao e! Izay no ataoko mialohan'ny hanapahako hevitra amin'izay tokony hataoko. Oay! Stacy! Eh! Dia i Antsa koa io mifatotra rojo amina hazo be ohatran'ny latabatra io. Andriamanitra ô! Fa tsy vatan'i Kennedy ve io tsisy loha sy tapa-tongotra io e? Eo ampovoan'izy roa vavy? Fa loza inona ary ity hita masoko ity e? Calme aloha ialahy ry Jaona. Hum! Sady io fa mahatazana azy Stacy. Aleo aloha hanaovako baiko tsy mitabataba. Efa hitako ry akaikin'ny vilany be atsisiny ry koa le olon-tsy vanona nahavita an'izao. Ary karazan'izy irery fa tsisy namana. Tsy mitraka mihitsy mihinan-javatra ao anatin'io seau maloto be ohatran'ny misy ndray. Dia tena maharikoriko ange. Ary maninona moa raha ivoahako dia anaovako ray sy ray eo e? Iza no hanaiky resiny eo? Sady aseho an'i Antsa koa amin'izay hoe izaho no mendrika azy fa tsy izany bandy hafa izany. Mety izany rangahy. Samy nosoran-dreny menako izao ihany ve? Anisy aty moa dia raikitra. Isa roa tena. Manatona elah rano ray sy ray amiko ity a! Jaona, vonjeo aho. Jaona, ino ty ataonao ty? Taona mitsoaka. Aleo hifanandrana amiko fa tsisy akaka afaka entena an'io amiko tsony ato e! Aleo zay hifanao ray sy ray. Oay ity, f'inona ity? Oay, to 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 lava vava be! Alika sa olona? Maizimaizina be! Taratry ny afo tsara mantsy ny endrika ato amin'ny nipetrahany teto dia tsy hitako tsara ny endriny raha izao taratry ny hazavan'ny afo tay izao. Dia ahoana ny ataoko? Tsy maintsy miady aho rangahy f'efa mipoitra ihany e! Manatona ialahy Ratsahy e! Ary avy eo tonga dia miady ity amin'izao manatona izao. Inona ialahy ilay biby olona ity a! Voako tsara tamin'ny lohany fa ilay hazo indray no tapaka marina. Tena tsy olona ity! Tena. Tratran'i Jaona fa nihazakazaka mafy miantsampy anao anie ilay biby olona e! Tena tena lavo ambany aho marina. Ka mikofoka tsony. Ka mikofoka tsony. Ary amin'ny tongotra roa zany dia fatorany amin'ilay rojo namatorany an'i Kennedy teo. Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Avelao re zay handeha fa aza ampijaliana ohatran'izao e! Mbay e! Mbay hoa fa aza fatoran'ny lavo rojo ny tongotra. Kay! Kay! Ho vaky ny lohako voavely tamin'ilay tsilakazo nametraka azy teo. Kay! Oay! Hay! Kay! Fa toa n'inona ireny vato kely sa fangatsira nalain'ireny ry Antsa sy Stefy a! Iriko ry Tsarasa ianao dia tsy manohitra sy tsy miteny intsony. Ah! Dia hanaiky ho vonoina fotsiny eto izany e! Ah! Mipetraha tsara Jaona, efa hitanao tsara ny heriny. Azo be iny ary silaka roa fotsiny nidarohanao azy teo. Ka, ka jereo e! Jereo! Atao inona raraka ato izany ireny vainga-tsihy ireny? Oay! Oay! Dia maninona koa izany sintominy e? Aa hoa! Aza fatorana eto izany aho e! Mbay hoa! Oay! Antsy! Antsy! Antsy atao inona iny e? Antsy atao inona iny? Jaona! Mivavaha ianao Jaona dia akipio ny maso a! Kôzy ve? Dia ahoana ny vavaka tokony ataoko e? Kay! Aza alana ny falafiako e! Kay! Ny fondroaniko kay! Ny felatanako ihany koa! Ny kihoko kay! Fa mbola maty maninona indray e? Marary, marary e! Maty afamokoana e! Kay! Kay! Ny ravim-pitovelako e! Ay! Alako ny vatako. Neny a! Vonjeo aho Jesosy a! Tsy hitsofoka intsony aho fa vonjeo e! Vonjeo e! Jaona, mipoitra e! Kay marina, ay mangirifiry. Nazerany tamin'ilay vaingan-tsira dia nivaha ny fatorako. Ay, may mangirifiry be daholo ny vatako e! Kanefa afaka fa mamaivay be ny faladiako. Ay, lamosiko. Ay, ay. Jaona, sanatria koa ve ianao ka biby olona tsy vanona. Sady mahatsizo ny ratsy tarehy. Ireny alika any an-tsisin-dalana ireny ary mbola misy fanahy no tena. Inona no fandrafandrasana eo? Alaivo indray ny afo dia vonoy koa za raha tena hentitra ny tena e! Aza memezana! Haiko anie ny tena fa mahazo tsara amin'izay teneninay e! Devoly velona tena mihitsy! Miandry ahy e! Vonoy aho fa tsy rarahiko! Akia! Mangina ange ndry tahin'Andriamanitra! Za akia tsy maintsy miteny a! Aoka mokia, jereo fa nampiandraikitra tamin'ny afony e! Ny fenoan-drano koa ny vilany. Tsy rarahako aho fa ataony ihany. Alefa amin'izay ny ahy dia afifany andry tena e! Aza. Reraka fotsiny rehefa nangarako ilay tsy fanina ity a! Iny aho fa tena nalain'ilay antso naratra be Stefy a! Samy manantona an-dry ange izy sady romotra be e! Alefa! Sady tantely e! Alefa hoa Stefy a! Oay! Maty! Tafiditra ve ny akanjonao e? An? Tafiditra? Ianao ange no sahirana mody tsy te hijery eo nefa inona no tsy efa hitanao tamin'ny ianao namahan'ilay rojo namatotra azy teo e? Mba marina ty baba Stefy a! Aza manao azy tena menatra. Fa lazao fa tsy nahita ninin indray ary le radady io teo e! Chut! Efa tafiakanjo aho fa afaka mivadika ato amin'izay ianao e! Ndao handeha fa haninona mbola hiandry azy ato indray moa e! Tsy efa maty ve izay ny fahavalontsika? Tsika izany izao ny rôle. Hum! Ohatran'ireny tena victime ireny nge ty ndry ko rôle a rôle. Ka rôle foana akia tsika rehefa tafavoaka velona teto a! Reto namanareo reto zao no tena mampalahelo a! Hum! Tsy te ho kivy aho Radada na dia malahelo mafy ary aho. Efa ampy izay ranomaso latsaka izay. Eh, marina aloha izany e. Za koa dia misaotra an'i Zanahary fa vita ny valifatiko. Andraso aloha fa izay mihitsy no tiako ho fantatra Radada a! Tantara lava be izany e. Andao andeha tsika fa efa vita izay ny ady. Andao tsika andeha. Miangavy anao aho Radada a. Mba mipetraha aloha nareo sady mba maka aina kely koa tsika mialohan'ny hivoahana ato anatin'ity lavaka be ity ato. Tiako ho tantarainao anay mantsy ny tantaranao sy io biby olona hafahafa io e. Eny e. Aleo ary fa ho fintiniko fohy aminareo an. Dia aza tapatapahana ny resako fa tsy te hijanona ela ato aho. Mihaino anao ary izay e. Mampatsiahy zavatra be dia be ahy manko ato. Izao ary e. Tato anatin'ity lava-bato ity an, no namono an'ireo vady aman-janako. Izaho kosa tafatsoaka ary tena tafavoaka ny ala e. Tsy nahavoahenjika azy noho ny ratra nahazo avy tamin'ny fifandonanay tamin'izany. Taorian'izay dia nanangana an'io tranokely nandalovanareo io aho fa mody namonjy an'io efitra io. Nanao voady ny hamaly faty aho tsinona fa nanango kely fotsiny no antony tsoahako e. Hay ve? Fa ny momba an'io zavatra tsy hay na olona na biby io izao no tena tiako ho fantatra an! Izany koa izao no tena mahaliana ahy. Ah, Rabiby no anarana mampilaza azy. Ary ity faritra misy antsika ity no atao hoe alan-dRabiby. Toerana tsy tokony ho azo aleha mantsy ity an! Betsaka ange ny olona tsy hita popoka lasa tato e! Ny ankamaroany dia ireo mafy loha sy sarotra tenenina ohatranareo na dia efa nirarako tsy hakaty mihitsy aza. Eny e, tena ifonana aminao aloha iny e. Tena lozako. Diso izahay ary tsy nety izay nolazainao. Fa ankoatra anao izany dia aiza ny fanjakana sy ny mpitandro ny filaminana amin'izany olona tsy hita popoka nankaty izany? Ka hitanareo, hatreo amin'ny sampanana ny ranomasay a, dia miverina ireo zandary na polisy tokony hikaroka ny zava-miafina ato. Tsy azoko. Eny e! Ka tsy teo amin'io sampanana io moa nareo le nisy lahy antitra sy ny vadiny nanoro lalana fa aty no manivaka mankany Ambohitramasina? Ie, izay mihitsy fa i Antsa natory be dia tsy naharaka an'ilay izy. Hum, izay indrindra mantsy. Tsy tongatonga foana iny orana iny a! Fa efa fantatro hoe misy olona anatin-doza indray dia izay no nahatonga ahy niandry ny fandalovanareo tamin'iny fotoana iny. Izany hoe efa fambara loza izany iny oram-be iny? Azonao tsara, tena azonao. Fa ambara iny fa ho tonga indray ny sorona ho an-dRabiby ka hampitombo ny hery ananany ka. Hery ananany? Ie. Haa! Tena mbola be dia be moa izany zavatra tsy azoko izany e! Hum! Ireny mpivady nanoro lalana anareo ireny an! Ireny no fototr'izao zava-doza rehetra rehetra izao. Ie! Raibe sy renibe an-dRabiby ireny. Raha araka ny fanadihadiana nataoko an, nandritra izay telo taona nijanonako manodidina taty izay e, dia olona farak'izay nahantra fadiranovana izy ireo. Tena nahantra mihitsy. Ny tsy tao aminy izany ny hevitra hitadiavan-karena amin'ny losifera, na i satanika araka ny notantaran-dry zareo tamiko e! Dia inona no idiran-dRabiby amin'izany? Ka efa niha-nanan-karena ry zareo ko! Tononina tamin'izay nananany nefa fa mbola te hanana mihoatra ihany. Te neken'ireo fanahy ratsy ny fangatahany saingy ny zanany vavy tokana kosa nitambin'izany. Loza! Hein! Loza mihitsy satria tsy afaka nandà intsony ry zareo. Ny ainy no nanefa raha nivadika amin'izany, na izany aza dia tsy nanaiky hamono ny vatana an-janany izy ireo ka nahazo safidy farany. Safidy inona? Ny lehibe iray izay ka hoe ampivadiana amin'io alika io ny zanany. Hein? Fa inona ny antony? Raha izao e, misy fanahy ratsy an, mitoetra tao amin'ilay alika. Izany hoe nidiran'ny fanahin'ny demony ilay biby, dia atao izay hivadian'ilay vehivavy amin'io ka hahabevohoka azy. Hein! Nony bevohoka ilay vehivavy, ka feno fito volana ny kibony, dia nivoaka tsy nateraka sady tsy nodidiana fa nangoaka ny kibon-dreniny avy any ilay rabiby. Dia maty ilay vehivavy avy eo? Vita ny saina? Mazava tsara, tena azonao mihitsy. Ka zanaka fanahy ratsy ange izany ilay rabiby raha izany e! Ie, izany mihitsy. Izany no fitantaran'izy mivady raha namely azy ireo hitantara ny tantaran-drabiby aho. Gaga mantsy hoe iza no tantaranao an'izany? Ry zareo ka! Izy mivady no tereko hilaza ny marina taoriananareo nandalo teto amiko iny. Nitongavako tany ary nalaiko ny basin-dry zareo. Nambanako tamin'ity dia Barazaka tsisy nafenina na dia kely aza e! Tena misy tsy vanona ilay olombelona ka! Te hanan-karena ve rangahy dia ny ain'olona hafa no atao sorona? Aha. Voatambitamby zareo vola mba hitatitra vaovao diso izay mpitandro ny filaminana tokony hanao ny asany. Dia namana afera maizina nataony e! Dia inona anefa ny antony tsy nitazomana an-dRabiby tao aminy e? Satria fantatr'izy ireo fa raha tsy mahita olona latsa-drà sy ho sakafona biby izy ireo dia hifototra aminy Rabiby. Hay ve e! Vao vinavina vady ny tohiny fa ok izay ka! Tena ok izay fa marary be lohako mieritreritra an'izany. Ampy izay fa andao mandeha hiala ato fa. Izay tenin-dry izay sisa no iandrasako fa za efa ela mihitsy no te hivoaka ato. Oay! Tandremo fa za tany sambotra any aminao a! Hay n'inona ny an'lah no tsy ho faty amizay e! An! Inona no hain'lah? Tena maty ve? Aleo alaiko le antsy be atsy ambadika atsy dia ataoko tsara anaovana an'ireo olona vonoina ireo. Aiza moa izy teo? Aiza ity ka? Ity neny ity! Efa tapaka ny lohany. Aleo arotsaka ao anaty vilany efa misy rano mangotraka ato. Zay! Tongava soa mandray valina asanao any amin'ny losifera any rabiby olona a! Andao amin'izay handeha fa tsy za intsony no atao tsara dinika eo. Ndao! Tena mangatsiaka vao tonga aty aminao Radada a! Dia tongotra adin'ny efatra be izao. Sady koa tsy handreraka. Asa raha fambara inona indray izao izao orana izao? Aa, tonga soa sady afa-doza e! Afaka miditra ve aloha izay e? Fa tsy ilaozanao eo kosa ange Radada a! Mandrosoa nareo fa ho aiza amin'ity ora ity ary aloha e! Mbola kilometatra lavitra vao misy tanàna ange e! Ao, midira e! Oay! Fa inona ireto tara-maso ireto? Hay moa tsy noteneniko anareo fa biby no sakafo fihinako a! Fatim-biby voavy nazaina daholo ireo. Radada! Ahoana e? Retsy mihantona etsy ambony retsy no teneninay ka! Aza matahotra e! Lohan'izy mivady fototra izao tantara ratsy izao ireo nahantoko ireo. Izao no mendrika ny lohan'ny olon-tsy vanona ohatran'ireny e! Hein! Loza! Tsy mety ve zao Radada e? Eh, Sao dia mba olon-dratsy koa ary ianao ity e? Aa, olona tsara fa lasa niharatsy e! Ary efa ratsy ihany an! Dia maninona moa raha tena manao ratsy hatramin'ny farany e? Sa ahoana ka? Radada a! Ahoana e? Aza mba nanao amin'iny ratsy iny izay! Tahian'Andriamanitra ianao! Eh, selika natonako ity e! Raha mitahy ahy izany Andriamanitra izany an, dia mbola velona aina soamantsara ireo vady aman-janako ohatran'izao ein! Ka, ka. Aa tsisy hoe ka fa biby no fihinana ato, biby no ato, zay ihany. Ary ataovy ny safidy e! Iza aminareo no alefako any Ambondrombe hanaraka an-dRabiby an? Ny iray aminareo mantsy hiaraka hitady lava-bato hafa dia hanorina fiainam-baovao miaraka amiko ein! Izany hoe alaiko ho vady vaovao indray fa izany izao tsy ampy amiko nandritra an'izay roa taona izay e! An! Maninona tsara? Izany e! Asa fona kisa teo faty a! Stefy! Ratala, vonoy ihany io fa za vonona ny ho vadinao! Tia tena ramatesana, tena tia tena! Tia! Ampy izay, ampy izay ny lalatsaka fa atsika ny lapa ry Antsa a! Atsika ny lapa e! Ary eto izany izy ho fimpin'i Bertrand, ao finin'i Bertrand e! Hanorina fiainam-baovao tsika manomboka izao, hiteraka rabiby kely be dia be e! Aleo araraotiko amin'izao izy mandehandeha izao ny andromako azy amin'ity antso kely ity. Inona eny ty? Tsy nampoizinao mbola voatahiry aty amiko ity antsy kely omenao ity an! Tany anaty lava-bato ity nefa tsy niala tety amiko fa noho ny fanavotanao dia niverina tamiko indray. Ay! Miala talika sady malemy be ny ato ato hatrany ihany no aripaka. Kay! Nahatoky ny tetika dia tafavoaka anay tokoa nanararaotra hitsoaka amin'izao rangaha. Atsika ity ve dia heveriko fa afaky ahy? Eh eh any mitsangana dia hitetika ho aiza ka? Ho aiza? Sa tian'ity arefiko amin'ity basy ity koa ny atidohan'ity? Aa! Inona elah le tsy vanona mavo nify be ty a! Hay! Kay! Tapako! Tapaka! Tapaka ny tanako roa man! Efa tsy andry kely no mahafaty an'lah dia tonga aho amin'ny angady sy ny arina e! Ary aleo tonga dia tapahako hatramin'ny lohako koa eny elah! John! John! Aza matoa ianao ry Antsa fa tsy hanao inona anao izany aho. Andraso, atsipiko any ivelany lavitra any ity antso be an-dRabiby ity. Angaha ianao tsy maty? Maty ve aho hitanao hanavotra anao ohatran'izao e? Ary mitsangana izany havako izany dia ndao hiala eto amin'ity toerana ity amin'izay tsika. Ianao mandeha ra be io izany ahoana? Ny tongotrao koa ange jereo e! Efa nofatorako tamin'ireo akanjo sy lamba rehetra tao an-dava-bato ireo e! Tsisy atahorana intsony fa ndao. Matoa za tonga nanaraka anareo taty dia afaka mandeha na marary mafy aza. Heverinay rehefa maty ange ianao John e! Ny olona tsy maty izany ry Antsa a! Mijalijaly kely fotsiny. Dia handeha hanao animation mariazin'olona izany tsika roa izao? Ary io mody dia misalakana mieritreritra ny asa vaovao tokony hatao fa tsy mahavita a! Dingana ny tananao aza any ko. Matoky anao a. Fa ino ity miantso misasak'alina ity ry Antsa? John a, marary aho. Odry, fa angaha tsy eo Henri no za indray no antsoinao e? Ato izy fa tsy tiako tenenina aminy mazoa e. Odry, tsy tianao tenenina aminy nefa teneninao amiko? Satria ianao no mahafantatra ny tsiambarateloko. Humm, dia vao mainka tsy mazava amiko. Fa inona no tianao ataoko nefa e? Mba alaivo aty aminay aho izao dia izao dia aty ho fantatrao ilay izy. Amin'izao ora izao ve? Izao? Izao za no marary fa hiandry oviana indray ary? Ka na ho any aza ange za tsy maintsy ho henon'ny vadinao ihany rehefa handondona ao aminareo e! Fa hitady taxi ianao sa handeha moto? Izay indray ilay mandatsa. Fantatrao tsara fa na dia efa volana maromaro aza izay no lasa dia mbola tsy mahatazona sofina moto tsara ny tanako. Izao ary e! Tazatazaniko eto am-baravarankely ianao dia ataovy mipipika intelo ny jiron'ny taxi andehananao rehefa tonga eto ivelan'ny vavahadinay. Hum, tena raha tara kely aloha tsika dia efa tsy avotra ianao e. Efa tsy nahita ny fahavelomako intsony ianao e? Tena tsy nampoiziko kosa aloha e. Fa ahoana moa izany no voavinavinanao ny taona efa ianao ange nilaza tsy mbola nanao echo e? Efa ho fito volana iny zaza iny. Za sy Henri nefa efa mba niezaka nitandrina ihany talohan'ny fadianay. Araka ao tsara ny tantarako hatramin'izay. Henoko hafahafa ny tanjak'iny zaza iny tato anatiko nanomboka tamin'ny mariazinay. Miampy ny angezany goavana be. Tonga dia azoko sary an-tsaina hoe an-dRabiby ilay izy fa tsy amin'ny vadiko. Hum! Loza! Soa ihany aloha fa nanaiky nandidy anao ny dokotera. Izay no nanairako anao haka fa tsy tiako ho fantatr'i Henri izany. Sady rehefa nandinika ho'a za dia. Mety aminay ny misaraka e. Miantsa, aza dia miteniteny foana. Tsy te hiaina amin'ny faniriana hahatondra ireo ray aman-dreniko ahy intsony aho Jaona a. Tsy tiako Henri, izay no tsy fantatrao. Manana ny olon-tiako aho fa asa raha mbola tia ahy izy. Oay! Fa misy inona e? An! Vetivety aloha ry Antsa fa misy kotaba be nge ao ambadika ao izany e! Andraso aloha tazano kely. Oay! Loza ry Antsa, tena loza! Fa inona? Tsy hita eo fa nanjavona le biby olona kely naterako teo ozy dokotera e! Dokotera roa koa no maty eo ambadika eo, feno dian-danitra tsisy solony. Aa! Raha biby vaovao indray ve? Raha biby, tantara nosoratan'i Jean Freddy Herizo na ny Avoko. Nolalaovin'i Rakoto, Faly, Tinez. Niaraka tamin'i Niravo, i Anita. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dina Montero. Nanatontosa, Djihad.